ny tena kristianina dia mamantatra ny fanasandoka. Ahoana moa ny alalàna hoe sandoka sy fitaka ny ataondreo mpaminany irahan'ny satana amin'izao andro farana izao. Ahoana ny alalàna fa mpaminany tena izy. Manahoana ny toetoetra ireo mpaka tahaka ny marina ary ahoana no ahatratrarana ireo mamitaka fotsiny. Amin'izao fotoana izao manko dia saika milaza ho mpaminany avokoa ary saika milaza ho nitenenan'Andriamanitra avokoa ny akamaroan'ireo milaza ho mpanompon'Andriamanitra kanefa andeha ho amarintsika araka ny tenin'Andriamanitra izany. Ny Baiboly dia mangataka antsika mba hamantatra ny fanahy rehetra. Hoy ny voasoratra hoe ry malala aza mino ny fanahy rehetra fa iza ho toetra ny fanahy na avy amin'Andriamanitra ireny na tsia, satria maro ny mpaminany sandoka efa lasany amin'izao tontolo izao. Ny Baiboly koa dia mampitandrina antsika mba hitandrina bebe kokoa amin'ireo fampianarana sandoka sy ny fitaka. Fa raha misy tonga ka mitory Jesosy hafa izay tsy notorianay na ianareo mandray fanahy hafa na filazantsara hafa izay tsy ndraisinareo, ay tsara nandeferanareo amin'izany. Izay nolazain'ny apôstôly Paoly tamin'ny Korintianina. Izany hoe raha misy olon-kafa tonga mitory ankoatran'i Jesosy Kristy dia zakan'izy ireo ihany ary enony ihany. Hitantsika amin'izao fotoana izao fa marobe ireo karazana fampianarana sy foto-kevitra vaovao momba ny fivavahana. Misy ny rivotra mitsoka avy any ivelany any, indrindra ny avy ao Afrika Atsimo sy ny ao Afrika ary ny any Eoropa koa aza. Betsaka amin'izy ireo no manao fahagagana, fahasitranana, fisehoana samihafa izay lazaina fa avy amin'ny fanahy masina. Matetika anefa dia sarotra ny mamantatra ary araka ny voalazan'i Jesosy aza dia betsaka ny voafitaka na ny olom-boafidy aza dia mety ho tratran'izy ireny. Zatra tsara ho mariantsika aloha ety am-piandohana dia izao ireo milaza ho kristianina kanefa fampianarana tsy tena kristianina no horesahantsika fa tsy miditra amin'ireo fivavahana ivelan'ny kristianisma akorintsika androany. Voalohany dia tokony ho fantatry ny tsirairay fa ny fivavahana marina dia tokony hiorina amin'ny tenin'Andriamanitra avokoa. Aoka tsy ho robokitsika raha vao mahita famantarana sy fietsika ivelany fa aoka anaty ady lalina hoe araka ny tenin'Andriamanitra ve izany. Mba hazatranao sy halalanao tsara ny tenin'Andriamanitra sy ny mahazava-dehibe ny fotom-pampianarana tsy misy kilema dia mizara amin'ireto andinin-tsoratra masiny reto. Tsy ho voatanisako avy hatrany izy ireo fa ny sary no ahitantsika andinina soratra masina, andalan-tsoratra masina vitsivitsy mahakasika ny tsy fiovaovan'ny tenin'Andriamanitra ary tsy ahafahana manakina na manampy na manaisitra ny tenin'Andriamanitra. Ny amin'ny faminaniana avy amin'ny tenin'Andriamanitra izay avy amin'Andriamanitra avokoa fa tsy misy noforon'olombelona na aterahan'i Jesosy ho tonga nofo sy ny maha-Andriamanitra azy. Ny tsy nanotany Jesosy Kristy tamin'ny maha-olombelona azy ary tsy nanotany mihitsy nandritry ny fiainany. Nahafatesany teo amin'ny hazo fijaliana na tanterahan'ny fanadiovana sy ny famelana ny heloka amin'ny alalan'ny randy ary ny fitsanganany tamin'ny maty sy ny fiakarany any an-danitra ary ny fiverenany indray aka ny fiangonana. Santionandreo anisan'ny alalàna fa marina ny fampianarana raha miorina amin'ireo. Mifanohatra amin'izay kosa nefa raha mandany herin'Andriamanitra, raha mandany Kristy, raha mandany fiverenan'i Jesosy Kristy eny amin'ny rahony lanitra, raha milaza fa tsy ilaina ny miala amin'ny fahotana sy ny faharatsiana, mandany fampianarana tsy misy kilema, mandany fahalalana ao amin'ny Kristy fa mametraka lalàna vaovao sy zioga vaovao indray ho an'ny mpino. Ireto indray no alalàna ny fahamarinan'ny faminaniana sy ny mahampaminany ny olona iray. Betsaka mantsy ankehitriny ireo laza fa nisehoan'Andriamanitra sy ny tenenany ray, nahita fahitana, nentin'i Jesosy tany an-danitra, maty indray dia nitsangana. Hoy ny voalazan'ny tenin'Andriamanitra hoe iza ho toetra ny fanahy. Tahaka izao ny toetra ananan'ny mpanompon'Andriamanitra amin'ny marina ary ireo toetra ireo dia tsy maintsy hita avokoa ao anatin'ny tena mpaminany marina tokoa. Fantaro hoe manome voninahitra an'Andriamanitra ve izy sa ny tenany. Sao dia tsy Kristy no ambarany sy asehony fa ny tenany. Ny afatra Andriamanitra ray dia manome voninahitra azy foana, maneho ny fahalehibiazany foana, ny fahamasinany foana ary ny fitiavany foana. Ny filazantsara marina dia tsy manome voninahitra olona na oviana noviana, na apôstôly izy, na mpaminany, na pastera, na taiza izy, na taiza nisehoan'Andriamanitra. Ny voninahitran'Andriamanitra dia azy irery ihany ary tsy manome fahefana ankoatran'ireo zanak'Andriamanitra ao anatin'ny fahamasinana izy. Raha misy olona te hanao sitrapony dia alalan'ny fampianarana avy aminy ary afantatra fa avy amin'Andriamanitra izany na tsia. Ny mpaminany marina dia maminany foana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy fa tsy amin'ny anaran'ny tenany mihitsy. Fa tsy nisy faminaniana avy tamin'ny sitrapon'ny olona tany aloha rehetra tany fa avy tamin'Andriamanitra no nitenenan'ny olona araka izay nitondran'ny fanamasina azy. Fantaro hoe ny tenin'ilay mpaminany ve ho hamarin'ny tenin'Andriamanitra. Raha tena miteny amin'ny alalan'ny ray tokoa izy
dia tsy hiala na hiataka velively amin'ny tenin'Andriamanitra ny teny lazainy. Ny ray dia mandrara antsika hanaisotra na hanampy izay voalazan'ny baiboly. Ny tenin'Andriamanitra dia voadio avokoa hampinga ho an'izay mialika azy. Aza manampy ny teny ny fandrao hanarina ianao ka ho hita fampandainga. Izay ny voalazan'io abolana. Izay faminaniana rehetra manampy ihany koa na manala izay voalazan'ny tenin'Andriamanitra dia mazava fa faminaniana sandoka. Ny Andriamanitra ray dia afaka manome antsika teny, hanampy antsika, hanoro lalana antsika amin'ny fiainantsika andavanandro, fa ireo teny omeny ireo dia tsy ataka mihitsy amin'ny teniny. Raha tsy izany dia mampandainga antsika izy ary milaza fa miova. Betsaka manko ny teny hoe tsy afaka mamaky baiboly intsony satria izany no tenenin Jesosy Kristy taminy, tsy mahazo manao an'izao intsony satria izay no tenenin Jesosy Kristy taminy, ry malala amarino araky ny tenin'Andriamanitra avokoa reny voalazy reny, sao ianao voafitaka fa vanim-potoana ny fitaka manko izao iainantsika izao. Santionany ihany izay fa ho tohizantsika amin'ny fandarana manaraka ireo marika hafa hamantarana ny faminaniana sandoka sy ireo mpaminany sandoka.